Fahalimroso tokatrantsika tsirairay avindray izay mpanjosy mpanaraka ny fandarana ara-marseau eto amin'ny televiziona malagasy dia asainay no anaraka ny fandarana hatramin'ny farany tony mazatra andray vahiny roa sika anio dia tsy izy akory zany fa artista mpanakanto ny iray Irova dia any amin'ny tapany faharoany kosa andray ry zareo avy ao anivon'ny Fipima na ny fikambanany Pikabary malagasy dia andao ary arao hatramin'ny farany. Kilalang asang-isang nanalumani fazazan anggul-anggul latang-bitang alivela hanya tanuran bunikya am fiainanao na tanuran ny fazazan voninkazo soa am fiainanao ny atsarana ka mifalianao esikikalo si ilalau Sikalo faando tikizao asikikalo si ilalau ande sikalo faando tikizao atuyang dalupi ang fiananao anatanuran Katanini now vahintsika voalohany ato anatin'ny fandarana ara-marseau efa narahantsika teo ny hirany tsy izoviana amintsika mpanaraka ny fandarana ihany koa miarahaba ny Rova tonga soa ato anatin'ny fandarana. Ia, miarahaba ny Fijery ty fandarana mahafinaritra ty ato amin'ny TVM dia miarahaba ny Sylvain ihany koa. Avy hatrany Rova dia ho apetraka ny fanontaniana hoe nanahoana zany andohanao tao anatina tontolona mozika zany tamin'ny taona firy tany? Raha ny andohana sarotsatra fa tao tamin'ny taona folo taona teo angamba zay. Ia, karaza fa folo taona angamba zay zao. Inona ny tena nanosika ny Rova hoe andeha hihira? Ny nanosika ataoko angamba efa fahazazana mihitsy teo amin'ny famoronana. Le famoronana zany no nanosika ana hihira dia miainga amin'ny fitendrena sy ny zany. Dia navoaka tena izy dia misy piti zany izy dia farany tena niditra teo amin'ny sehatry ny hoe tiamina kokoa. Ia, ina moa zany tena hoe gadokira voizinao? Ny gadokira voizin'ny Rova eo amin'ny sehatry ny roka faregeza. Misy antony manokana ihany koa fa safidiananao an'izay hoe ty roka ty no andeha ho voiziko ao anatina tontolona mozika? Le roka zany hitako hoe ahafahako maneho kokoa ny message zay tiako ampitaina amin'ny fiarahamonina na ny zavatra iainana misy ny ankoatran'izay te anontany kely manitikitika kely ihany hoe misy mety hoe misy mpanakanto vahiny somary nankafizina na narena tahaka feto anatin'izay? Ny mpanakanto vahiny nagasy na ny vahiny alohatiny iny ke eny ny zavatra nafinaritra ny Rova zany ny mpihira taloha miaratsiny fa mety tsy tena miakafiziny ankizikitriny angamany fa somary makafy ny nosy teo ny mpanakanto vahiny talohaloha zany ohatrany hoe Johnny, Jean-Jacques Goldman, Scorpion, Kesos, Bryan Adams, reny zany fa tsy andany zany nefa ny gasy
reo mpanakanto gasy mpanao roka ohatra jelatra saotra zany ny anisany nakafiziko Richard Manatoanina Richard Solondehibe Richard Manatoanina tamin'ny resaka feo dia ny vehivavy Botsipopy tena mahafinaritra mihitsy mihinatra azy dia ny eo amin'ny ankehitriny angambany tena hoe zany tena maketaketana amin'ny foko zany maheno ny oradada jojoby sy oradada reo zany anisany hoe mpiangalan-droka fa za koa tia hira ny kalifahiny be satria zany no teatra taloha tena tiako be mihitsy mihira kalifahiny eo ny fomba nany koa an'le afatra zany zay ompitainy amin'ny fiarahamonina sy ny tontolo rehetrarehetra dita anatin'ny-droka no mihafahako namokana zay tononkira sy feonkira zay rova ohatrany hoe nisy fotoana angamba rova somary hoe nangingina kely zay tao anatina mozika ina no mety antony nisy fotoana mihitsy nangingina noho ny raha malala moa ny fiainana somary sarotsarotra amin'izao fotoana zao somary niatrika kely an'izay fa ny fagnoronana sy ny fanaovana mozika tsy nijanona mihitsy androfo fa eo am'sihatry ny hoe hiditra ny matianina tena andao terina am'izay ty zavatra ty so tena matafakevitra ka satria betsaka ihany nefa zavatra mivoniko ny zavatra efa natao dia mino fa tsy angina tsontsika efa tapatapa loatra ny ray azy ie manana hira firy eo ianao zao am'izao dia firy ihany koa ny album raha ny hira betsaka mihitsy ny hira raha ny évangélika zao misy any amin'ny fapolisa fa ao anatin'ilay album ty voaka ty zao somary natoko maromaro any eo amin'ny 9 izy dia le ohatray koa le variété zany hoe somaromaro zany famohana anazy zay nefa tsy moramora zany hoe album roa zany album roa nivoaka isantokelitsika aloha amin'ny alalan'ity raray ity dia miverina eto plateau ny Ara-Marsio ndray Avela waza watena itiana amfufen fitiavana tena tikana izawana tanawe irikutantera kaki yasambatani Avela wazaye watena itiana amfufe fitiavana tena tikana izawana tanawe irikutanterakaki yasambatani efativini masoandro taizava ny toerana efa ny akaran'ny rova antsehatra hoe mba afaka mifatarina kely mijery fandarana ve zay zilazany hoe maromaro vitsivitsy ihany zany ny toerana ny akaran'ny rova antsehatra ohatra hoe tamin'ny fotoanandro ny taotsamanitra ny tamizaka enerjika masikady ohatr' zany ohatr' zany dia nisy fotoana koa kapokabo ie dia tsy manalavitra an'izay ihany koa ny fanontaniana fa dia manahoana sy manahoana no mety ho fandaharam-potoana re ny fandaharam-potoanantsika zao zany akaiky indrindra eo amin'ny isaka mélodia amin'ny zoma 30 novembre nomboka amin'ny sivialy io fety io kabarena ataontsika ao dia miaraka amin'ny misy namako efa mpiarakaraka mba hoe mpiaraka amin'ny mozika zao zany ao rega tarika mihitsy andreo
tsy rehefa dia green tarika ihany koa dia generaly tarika daholo zany reo zany anotrana sy arifety aminay arifety araka amrova amizaka mélodie fa dia eto zany dia efa manentana atsika tsirairay avy hoe tongafa aloha zalahy zany mba miaraka manalazy kely sady andro somamy ny fotoana io aizany mety ahitana ny tapakila fandraisana anjara amizay kabary zay ny tapakila zany amin'ny super musique Analakely dia any toerana ihany koa ya nomboka amin'ny sivoraly ya nresaka momba ny album ihany koa tsika tery aloha tery rova mety ho hita zany io album io any toerana amin'ny fotoana io sa ahoana ny fandeha ya io album io zany reo album reo zany hozaraiko any toerana ho an'izay mbola tonga any hozaraina maimaipona dia eny manarotra ihany moa zany miteny eto zany ado amin'ny pirate moa zany le tiako atao satria tena mararo anay artiste mihitsy nde album atao nefany mivoaka le roa album dia copien-dralahy mamoaka anankiray ianao izy mamoaka zato raha mamoaka zato zany izy mamoaka arivo dia efa nieritreritra tsara rova zany fa zarandrova maipona ny album hoany misy ny fanina zay fan-club asotro zany dia misy fananana koa mbe ny fandarana radio eny misara le album dia koa ny toerana ohatrany amin'ny super musique sy afahana afaka manao izy zay ka moa ny azoko aman'iny azy zany hoe fa manana ny fan-club tsisy mpivarotra an'io mihitsy zany tsy azo amity zany tsy azo amity io dia zavatra efa zaraina fotsiny hoe mbola angalarina ihany koa dia efa tsy haiko tsony satria hitanao efa tsy resitsika tsony ito tanàna eto ty resaka pirate ty zany mbola tsy resitsika mihitsy dia ohatrany nahita ohatrany allo ranga allo zaraina fotsiny zay angalarina zalary io fotsiny am'izao dia zay zany isy azy ya satria efa ifaraparana ihany koa nyresadresaka telo farany tsy fanentanana rova mety afaka mbola mafisinao ihany koa zay ady ho an'ny pirate ady ho an'ny pirate resaka le ady ny pirate ihany koa zany io ihany le resaka ady ny pirate fa le resaka matrakazy koa zany tsy zakany artiste mihitsy tsy mitovy mihitsy manko ny am'izao fosininy amin'ny taloha TVM mareny ny radio sy ny télé dia zay zavatra mandeha eo zany dia zavatra tena mivaingana mihitsy fa zao maro ny any amanjery isan-karazany dia hitanareo moa zany reo mivelona amin'ny resaka tontolo tiavetra ihany koa dia tsy afeny zany fa tena tsy vitanay artiste le matrakazy dia efa le matrakazy io ihany fa en plus vita le album mbola angalarin'ny olona koa dia misy mivarotra inona moa zany natao zany dia inona maty zany le artiste allo zany lasa ohatran'ny hoe fianakaviana fotsiny ivoakatany album sisa fa allo sady to manangy amazefatra ihany aho anaty zavatra zay zaraina fotsiny le izy fa rehefa mba manao spectacle zany no mamerina an'le basarany sy ohatr'izay zany anaty resaka spectacle zavatra hitako mahomby le satria hitako amin'ireny anaty salle de cinéma reny tsy tonga dia voaka aloha le vokatra fa atao anaty salle dia avy eo zay vao rehefa lany efa miodana be zany le izy zay vao avoaka amin'izay dia mety amerina sy ohatr'izay zany mieritreritra antenaina fa mba ho tafita so zay afatra ao zay sy ny fikasana tianao sady fitiavanao malagasy rehetrarehetra indrindra eny ary dia ankasitrahako feno ianao ny vahiny teto amin'ny fandaharana mirary fombiazana tanteraka amin'ny hoan'ny rova sy ny groupe moa zany dia maniry ihany koa raha maniry mbola iverenanareo eto amin'ny plateau ny Ara-Marceau indray amin'ny fotoana mamety azy dia misaotra betsaka nyty fandaharana Ara-Marceau fandaharana mahafinaritra ity dia mirary soantsika rehetra malagasy misaotra rehetra tompoko mandram-taona indray izao no natao homporofon'lay fity mila namanao ianao ireriany izao milanao eo anilako eo ny asambaran'ilay fity ho antsika rodory ka tsy andeha irery ntsony ao
manao iomonatsika iray laefty isedranany dy ka nino nitranga na ino nanjo andrakinany fiainako ianao fefanjarako izao efa natao baonamana ka faly ao sambatra ny foko satria mbola eo fony anao eo anilako eo matony foko nanaiky de ty fefanao le fity eny ary araky nefa nampifantarina anao tery am-piandohana dia andray andry zareo avy eo anivon'ny fimpimasika vahintsika eto indray anio Andriamatoa Jean-Jacques Rabako Ralambony Irina izay filompanampin'ny fimpima zany miaraba anao tompoko tonga soa indray eto amin'ny plateau ny Ara-Marseo miaraba anao ary miaraba koa ny mpijery izao fandaharana eto amin'ny TVM izao nisy ny fanatanterahana ny zakabe izay nataon'ny fimpima voatsela akory izay nanahoana sy nanahoana ny akon'izay Andriamatoa Filoha raha volana tokoa zay no tanterahana ny zakabe fahefatry ny fimpima ny zakabe moa dia fanao isaky ny efataona tamin'ity zakabe fahefatry ity dia natao tany Antsiranana ny zakabe ary nafinaritra fa navory pikabary maro nisy teo manodidina ny 900 teo zay no tafavory tany Antsiranana ka tonga teo daholo ny avy any amin'ny lafivalonynosy ary niatrany ampitan-dranomasina fa nisy olotena avy any Norvége, Canada, Suisse sy Belgique zay zany no zakabe tany Antsiranana natomboka tamin'ny diabe namakivaky ny tanàna izy io ary nitoy tamin'ireo fiofanana maro isan-karazany misy fialamboly misy fanatanjahantena ary tapaka tamin'izany zakabe fahefatry zany ny vina zay hitarika ny asan'ny fimpimandray dia ilay hoe kabary are-pirenena mampandroso ny taranaka ary lovainjafy ary isaky ny zakabe tahaka izay koa moa dia misy ny teny faneva ny teny fanevan'ny fimpima amin'ity indray mitoraka ity zany mandritry ny efataona dia ilay hoe kabary ivelaran'ny isaparitra mampiray ny malagasy kabary antsika jiaby resaka ny efataona ho avy ianao teo atao anatin'iny zakabe tokoa no nanatanteranareo ny fifidianana ho filohan'ny fimpima indray manahoana sy manahoana ihany koa no mahakasika an'izay eny tokoa ao anatin'ny fanavozana ireo tompon'andraikitra tokoa moa ny fimpima rehefa vita tahaka reny ny zakabe ary ao anatin'ny zakabe koa dia voalohany dia tany amin'io zakabe io no nanaovana ny fifidianana zay ho filoha hitondra indray hitantana ny fimpimana fikambana pikabary malagasy maneran-tany moa no iantsona azy satria efa manerana izao tontolo izao tokoa ny pikabary koa dia voafidy indray ho amin'izany toerana zany Ramatoa Andriambavonjy Anitry ny Aina Ravaomalala izy indray zany no itoy hitantana ity fikambana pikabary malagasy ity ary ao anatin'ny fifidianana koa zany dia isy ny fifidianana ireo filoha-baritany filoha-tsapana ary ireo mpanolontsaina ao amin'ny komity foibe na ny anteny mera foibe ary izany rehetra zany dia tsy maintsy hovitaina mialohan'ny
fa 10 ny volana Desambra mba ahazoana manomboka avy hatrany ny asa hiatrehana sy anatanterahana reo vina zay voasorotry ny teny faneva ary vina zay napetraka ho tanterahana ao anatin'ny fataona. Azo lazaina hoe fikambanana lehibe sy manana maha-izy azy tokoa ny Fimpima ary manana ny rafitra ihany koa izay hijoroana. Mba azonao lazaina aminay raha ve hoe izy avy moa zany hoe anteny mera foibe zany ary inona avy ireo andraikiny? Ny anteny mera foibe zany dia ao anatin'ny rafitry ny Fimpima. Ivory tokoa izy io amin'ny 15 ny volana Desambra ho avy zao anoritra reo asa amin'ity taona ho avy zany dia ny 2020. Izy avy moa reo mandrafitra zany komity fiobe zany. Ao aloha zany ny fiobe dia ny parintany zay efa nisy navitany azy moa ny fifidianana zany ary ny tany Antsiranana manokana dia efa navitany fianianany. Ny reo faritra tsirairay avy eto Madagasikara moa zany dia efa samy anao ny azy hatrany ampitan-dranomasina koa dia hifidy ny filoparintany. Mandrafitra ihany koa io anteny mera foibe io dia ny filotsapana dia ny mpanolo-tsaina zay ray ihany isaky ny faritra ara-panjakana eto Madagasikara. Reo zany no mandrafitra ny anteny mera foibe miaraka amin'ireo birao foibe zay notendrena araka ny fanomezam-pahasoava araka ny fahaizany avy ao anatin'ny birao foibe zany zay mandrafitra ny anteny mera foibe. Ya, no Andriamatoa Filoha, rehefa mahay mikabary ve dia mahay mitantana sa ahoana ny momba an'ireto filoha izay nitanisainao teo reo? Misy aloha zany hoe rehefa mahay mikabary dia misy ihany no mahay mitanana kanefa dia zay ao amin'ny Fimpima dia mampiofana ho amin'izany fitantana zany mampanao fiofanana ny mpikabary zay satria zao mantsy ny zavatra tsapa ny olona zay mikabary eo anivon'ny fiarahamonina dia atosiky ny olona foana anana andraikitra. Kabary nefa no nampianarina azy fa tsy maintsy mijoro amin'ny maha-pikabary izy noho izany maha-pikabary azy zany zay atosiky ny olona anana andraikitra eo anivon'ny fiarahamonina dia tsy maintsy omena ikio zany reo fahaizana amampahalalana azony mijoro amin'izany mpikabary azy zany zay mpitarika sy mpandrindra ny fiarahamonina. Koa ireto zao no karazana fiofanana omenay ny mpikabary toy ny hoe fahaiza mitarika fivoriana, ny fifampiraharahana na négociation, ny fampivoarana, ny fahaiza manao ny tsirairay, ny fahaiza miaina ao anaty vondrona, ny fandrindram-potoana ampianarina momba ny fandrindram-potoana koa ny mpikabary mba azony mandrindra sy mandamina reny fivoriana zay atrehany reny, ny fampivoarana maolona izany rehetra zany dia fiofanana atolotra ny Fimpima ho an'ireo olona zay mikabary mba azony mijoro sy manatanteraka izany hoe olona safidian'olona ary nomen'olona toerana miavaka ao anatin'ny fiarahamonina ny mpikabary rehefa mianatra kabary ka tsy avelanay andeha fotsiny fa tsy maintsy fenona lay maha-pikabary azy mba azony mijoro amin'izany andraikitra zany. Zay moa zany ny fiofanana anatiny fa inona kosa indray ara no atolotry ny Fimpima ho an'ny mpanaraka ny fandaharantsika ara-Marseo? Ny Fimpima zany araky ny maha hoe fikambanany mpikabary azy dia mitohy hatrany manofana ny olona mampianatra ny olona ay hikabary. Maro ny olona manana andraikitra eo amin'ny fiarahamonina zay noho ny toerana misy azy dia voatery andray fitenenana ka noho izany ny Fimpima dia efa nanomana fiofanana tselatra ho an'ireo olon'ireo. Inona moa mahatonga azy hoe fiofanana tselatra? Reny olona reny dia manana andraikitra ary
feno de feno ny fandaharam-potoanany kanefa izy a tsy maintsy hiteny andray fitenenana manoloana ny olona maro noho ny andraikitra tanany eo anivon'ny fianakaviana eo anivon'ny firenena eo anivon'ny fiarahamonina lay fiofanana tselatra zany a dia omenay ny olona zay mily zany zay fantatra hoe fa mily zany ao anatin'ny 3 andro ihany dia ahay mikabary lay olona zay mianatra ao anatin'io fiofanana tselatra io ka ataonay araka ny lohevitra zany lay izy ohatra hoe ho tonga zao matsy ny farany taona dia misy andray fitenenana isaotra ny any am-piasana akasitraka ny zava-bita tany am-piasana dia tahaka zay zany misy fampianarana tselatra mikasika ny fandraisam-pitenenana amin'ny fisaorana any amin'ny toeram-piasana misy fiofanana tselatra mikasika ny lahateny atao ho fampiarabana amin'ny voalohan'ny taona misy fiofanana tselatra ihany koa zany a mikasika ny fandraisam-pitenenana amin'ny zava-bita fitokanana zava-bita zao misy tompon'andraikitra mpanjakana tsy nanam-potoana mihitsy izy ianarana kabary kanefa andray fitenenana dia nandray zany fiofanana efa nomeny ny fipima zany satria hitokana zava-bita fipima zany dia manome fiofanana tselatra mba ahazony ray ny olo reny mandray fitenenana ara-dalàna sy araky ny fenitry ny kabary amin'ny toerana sy fotoana zay ilana izany ka efa manomboka izao ny amin'ny 20 décembre zao ao amin'ny toerana ao amin'ny EFT ao ambondrona dia anomboka zany fiofanana tselatra zany ka ianareo rehetra any amin'ny faritra samihafa dia manatona ny tompon'andraikitry ny fipima eto Antananarivo moa dia azonareo antonona ny foibe ao amin'ny Senam eo amin'ny 67 hectares eo amin'ny rihana voalohany ao no azontsika ny andinindininy momba ireo toerana azona mianatra zany kabary zany ao anatin'ny fotoana foy ataoko fa feno de feno zay fanazavana zay Andriamatoa Filoha teny farany sy fanentanana roan'ny mpijery ny fandaharana ny teny farany dia voalohany makasitraka nareo zay manaraka ity fandaharana ity sy lina ny amin'ny zany kabary zany ny kabary moa dia zavakanto iainan'ny malagasy ary ao anatin'ny fiainan'ny malagasy tsy misaraka ny kabary tsika hatrany amboka mbola voteraka ka hatrany fahafatesana dia sehatra isin'ny kabary eo amin'ny lafin'ny fiainan'ny malagasy noho izany a dia tsara sady entanina mihitsy isika mba andalina sy hianatra ity kabary ity ny fipima moa dia mitoy hatrany amin'ny fandalinana satria tsy mijanona amin'ny hoe fampianarana ny kabary fotsiny fa toy any amin'ny fandalinana mba hazona mampivoatra hatrany ny kabary ary zany fampivoarana zany dia mahasahana ny lafim-piainana manontolo satria ny olona mahay mikabary noho izany zavatra rehetra zany dia andray anjara amin'ny fampandrosoana ny maha-olona andray anjara amin'ny fampandrosoana ny manodidina azy ary hipaka hatrany amin'ny fampandrosoana ny firenena noho izany be dia be ny zavatra azo rantovina sy trandrahana avy amin'ity kabary ity koa dia makasitraka anareo zay manaraka amin'ny fandaharana sy ity izao fandaharana zao ary mampirisika anareo mba hirotsaka amin'izany sehitry ny kabary zany satria misy arena tsy tapesipesena azo trandrahana avy amin'io kabary io izay no fotoanan'ny fipima mba azotsika mandroso fa tsy hijanona fotsiny amin'ny hoe mikabary dia mahay mikabary dia eto iza mamela hiteny hoe tsy maintsy anarina ireo fampianarana kabary zay miseho lany ny fipima satria misy mampianatra ny kabary tsy any amin'izay tokony izy zay tsy mampiseho ny fahendrena malagasy ka izay zany ato anatin'ny fipima dia mampianatra ny kabary amin'ny zavakanto azy sy zavatra mitondra fampandrosoana sy zavatsoa fampivoarana ny maha-olona sy zay loharano ny fahendrena malagasy
ny kabary. Dia isaorany ianao Andriamatoa Jean-Jacques Rabako Ralambonirina tonga ny vahiny teto amin'ny fandaharana Ara-Maroseau nampafantatra misimisy kokoa an'izay vaovao izay sy fampahafantarana ho an'ny mpijery ny fandaharana ihany koa mahakasika ny kabary dia mirary hatrany izay fa ombazana tanteraka ho an'ny fimpimary dia mirary fiverenanao ihany koa amin'ny fotoana mamety azy. Saotra indrindra tompoko dia mirary soa ho an'ity fandaharana Ara-Maroseau ity. Hayang Espace Beauté. La beauté d'une femme est mise en valeur grâce à ses goûts. Nous vous offrons nos créations originales et personnalisées pour vos événements. Profitez de nos meilleurs soins avec nos produits haut de gamme. Onglerie, coiffure, esthétique. Votre beauté est notre priorité. Contactez-nous au 034 03 863 39. Hayang, la Pagnatsaran. Zay ny mahasakazona roso tamin'ity androany ity antenaina fa dia nafapo ny tsirairay avy tany tokantrano tany dia mame fotoananareo indray ho amin'ny herineny toy izao manentana trano izay raha misy ny sosikevitra na ihany koa te hivahiny te handray anjara atao anatin'ny fandarana ianao dia efa ireo mipetraka ireo ny ireo amin'ny fahitalavitra ao ireo ny laharana ahafahana mifandray ahafahana mifanerasera dia ankasitrahana ny mpiara-miasa rehetra ankasitrahana ny vahiny ankasitrahana ihany koa ny haingo etsy andavamamba izay mikarakara trano ny taovolo sy ny tarehinay dia mametraka veloma mandrapiresaka indray ho amin'ny herinany toy izao dia aza misaraka amin'ny televiziona malagasy mandra-piona tompoko.